Découvrez plus de fun avec les promos vacances Orange. Orange vous présente Ankafaliana indray tompoko lasy tompoko vavy no andraisako anareo eto amin'ny fandarana JV News zay vaovaon'ny ravoleta teknôlôjia ary ny jeux vidéo eto amin'ny Cool TV azo lazaina fa tena hoe nafotaka dia nafotaka tokoa iny herinandro iny tamin'ny tontolon'ny jeux vidéo sy ny sport satria nisy aloha zany ny famaranana ny Orange eSport Experience teto amintsika io sélection nationale ho an'ny équipe eto Madagascar izany ary nisy ihany koa ny Paris Games Week izay nifarana tamin'ny anio farana anio moa zany anio alahady ny tsiko ambara izany Paris Games Week zany maro dia maro moa zany ny annonce tena hoe mahaliana nandritra anio Paris Games Week io fa hoentintsika aminareo eto zany amin'ny herinandro famelona zany aloha zany dia fitipitsinina aminareo inona ny zavatra nitranga nandritra niny farany herinandro lasa teo iny niaraka tamin'ny Orange eSport Experience araka ny fahafantatsika moa zany dia nizara roa io OEE io nizara roa nisy moa zany ny journée d'élimination ary nisy ny journée ny andro ho an'ny phase finale rehefa fantatra moa zany hoe iza no isolotenantsika eto Madagascar any Tunisie mandrisy ny finale panafricaine amin'ny volana décembre ho avy izao. Zay ny hoe lafa andao fitipitsintsika vetivety eto izany Orange eSport Experience zany hoentintsika aloha zany ny première journée ny journée d'élimination inona zavatra nitranga firy ny isampandray anjara sy ny sisa ary ao anatin'ny fizarana faharoatsika dia anaraka ny match final zay ny fanandrinan'ny zala enjana tao tamin'iny fifanitsanana national ny Orange eSport Experience iny. Orange eSport Experience Road to Tunis etsika nandrasany maro tokoa tamin'ity taona ity. Fifantenana ho an'izay solotenan'i Madagasikara any Tunisie mantsy ity etsika manodidina ny eSport ity. Cool TV sy Orange anomboka arakara ary notrony ny partenaire maromaro toy ny Massine, MFG, Madagascar eSport, Ilalao, PC Upgrade ary ny Canal Olympia. Nandritra ny roa andro ny Orange eSport Experience ka ity andro voalohany ity dia natokana ho dingana fifanitsanana irery ihany. Ireto avy ary no taranjany faninana nandritra ny compétition. Pro Evolution Soccer 2020, Street Fighter 5 Arcade Edition, teo ihany koa ny SED Tournament izay nahitana ny Tekken 7 sy Dragon Ball Fighter Z. Azo lazaina fa dia nizotra mpilaminana ny fifaninanana. Sokajy PES aloha ny fitsipika dia mifototra amin'ny élimination directe toy izay ihany koa ny andro faharoa ho an'ireo 12 tafiakatra amin'ny dingana famaranana. Pasipasy moramora tositosy reva sangivaky aloha zany raha misia mahita ny Douglas Costa ty amin'ny aile tia dia voatohana indray zay mipasy zany dia arava verina ty amin'ny Citizen sa mahita ny Sterling andatsaka satsia dia arava aloha zany hors-jeu satsia hors-jeu avantage anomen'ny arbitre Otamendi aty amin'ny défense aty mamerina kely sa tonga dia mandaka fa dia rava aloha zany Bernard Deschy manao passe en profondeur hitady amin'ny Douglas Costa fa dia rava. Ho an'ny Street Fighter 5 kosa dia fanisana nandritry ny saison 2019 no natao na dia nisy ihany aza ny fifanitsanana nandritry ny andro voalohany. Na dia 7 point ary izy amin'izao sy match point ohatra ny tadorombasan'ny iry indray zany ny avantage ao anatin'ny les combats miaraka amin'izy koa. Donc Stone non Stone izy nivadika Yang Zeko angana nefa max damage ampy ngambany ampy kely tena farany sisa pixel life perfect sa tsy perfect ve tsy perfect aloha mbola tsy vita mbola raikitra tena anisany zay vao manomboka mafana daholo angamba zao ny pilalao rehetrarehetra amin'izao fotoana manomboka kely vy dia miezaka mirush any anti-air tsara be vita hatreto moa zany ny Rian dia izay zany
iny ara moa zany a ny andro voalohany mbola tsisy dika ndreny raha oharina ny combat nisy a ny fifandonana nisy a nandritry ny andro faharoa tao anatin'ny andro faharoa moa zany a dia ho an'ny PES aloha zany dia 40 moa no tafiakatra 40 tafiakatra ary ho an'ny sulfateur kosa moa zany a dia zay top 8 no tafiakatra ary ny fanandrina nanao zay hoafany mba tonga amin'izany hoe titre-na champion national amin'ny street fighter zany fahafatara aloha zany fa ny amin'ny SF zay ataoko efa structuré tsara mihitsy amin'izao fotoana izao ny tournoi SF eto amintsika efa nisy ny comptage de points nandritran'ny saison dia ireny no raisina nandritran'ny ity Orange e-sport experience ity tao anatin'ny fitsipoka moa zany rehetrarehetra izany ka andao arany arahantsika ny final niarahana tamin'ny voalohany aloha zany tamin'ny SF niarahana tamin'ny outlist sy maka zay champion titre l'homme à battre nandritran'ny roa taona mifanisy aloha za tsy misy spoil aloha zany fohitanareo rehefa eo ary amin'ny PES kosa ihany dia niarahana tamin'ny Mamtina Rayane sy Raymond Antonini lalao famaranana ary izany rehetrarehetra zany no arahintsika mandritra an'ity tapany faharoa ity ndao ary fa maka fotoana kely izy mba ahafahany mieritreritra io zany ny outlist aminazy tovolahy BGSSR raha zao paoziny zao ary tena tsy misangy tellement SSR zany hainy daholo le perso rehetra ao anatin'le jeu ka zay mihitsy mantsy multi personnage tazomy le Urienne ary verna personnage d'origine ireo zany zao raha ohatra ka jerentsika Urienne sy Dalsim reo zany amin'ny personnage tena personnage fitondrany zareo hatramin'izay na Street Fighter 5 ny Street Fighter 5 zany dia ireo no personnage nampiasainy zareo efa mivoaka moa saison 2 saison 3 dia outlist nivadika tany amin'ny Baizone izy nisy fotoana nanandrana Vega G Ed niditra Honda zao miverina Urienne indray matoa sanona amin'ny personnage de base personnage de prédilection zala dia zany hoe manatena match tena explosif tsika izao mianga aloha ny demos madinidinika mianga amin'izay ny combarany manomboka indray zany tsika zao 3e set iny zany le game plan zay miaraka amin'ny Maka miaraka amin'ny Dalsim midy be aloha zany défense ny Urien hatramin'izao kely de kely mianga ny miala ny point de vue ny azy ie tena kely de kely mihitsy ny point de vue mianga fa rehefa manana occasion nefa izy dia miditra malaky manao dégâts kely dia miverina ny amin'ny coin indray mieritreritra hoe inona zavatra ho atao manaraka araky ny voalazako terem-piandohana moa zany Dalsim dia personnage sournois be izy ary manao lévitation zay ahafahany miala boule de feu sala amin'le teo iny manahirana be miady amin'olona sala amin'izao fa soa ihany aloha efa hitany outlist ny fikailana aminy mafanafanaisesy ny boule de feu alefany ia manomboka zany amin'izao efa manomboka efa tena mifampiandro mihitsy ny zareo moa zany amin'izao satria mitandrona ny fitandremana tsy maintsy atao raha vao tratra mix-up anankiray mafimafy ny joueur na andany ny ankilany tonga dia maty raha amin'izao point de vue ananany zareo izao misy terme technique nampiasainao teo inona moa le mix-up le mix-up zany no anisany fampifangaronao an'ireo coup d'attaque-nao reo mba ahafahan'le joueur zany adverse zay azony Dalsim ny round voalohany lasa ny Dalsim zany ny round voalohany miverina kely amin'le mix-up teo ny fiantsoana mix-up zany dia anisany combinaison anakoho zay mety avoakanao dia manana choix ianao dia ilay adversaire zay ampiarinao an'izay zany izy tsy maintsy ao anatiny nitsapatsapa foana izy zany hoe inona no attaque mety ho avoakanao manaraka ao anatin'le izy ao ka raha sendra diso ny fitsapany dia tratra ny mix-up izy na hoe tratra ny akoho izay efa voalaminao anti-era tsara be eo extacle fanina zany Dalsim mianga amin'ny deuxième combo reset sur pied chop overhead tsara be match point zany zao outlist amin'izao zany hoe vao mahazo an'ity final round ity zany izy dia mety izy ny maresy kanefa tsy azo tonga dia continue miala ihany koa nefa Maka fa Dalsim amin'izao dia manana ressource feno par rapport amin'ny outlist zay tsisy ressource mihitsy raha tsy voateo
raha toka hoe mahazo victoire reto aloha zany autoliste dia izy tonga dia laniny ilay izy a mba angalany life lead na hoe avantage de vie iny amin'izay zany zao a fa manomboka miditra zany a le game plan hoe mila manakaikikaiky kokoa mba fana manao dégâts miditra le mix-up a zany atao mix-up zany atao exemple mix-up concret pression de coin ao a lasa zany a nahazo set anankiray zany dalsimo am'izao a mbola 7 point indray zany ty set manaraka ty a ho an'ny outlist fa maka zany zao efa nahazo anankiray anankidimy zany sisa mila lainy a dia azony zany a le tournoi inona zany zavatra mitranga raha toka hoe azony outliste fandraisena amin'ity set manaraka ty raha azony outliste zany ny fandraisena amin'ity manaraka ty a dia tonga dia izy no anisan'isy olo tena Madagasikara ary izy zany no champion antsika amin'ity Orange Esport Experience ho an'ny 2019 ty zany hoe mbola sisy rizety aloha hatramin'izao fa miandry ny makata fiakatra mihitsy vao miverina manao rizety indray ny décompte zany ny shop a lasa foana zany impression hitantsika amin'izao zany zao fa amin'ity dernier set aty a iny a le technique efa le nazavaiko teo iny zany a hoe dalsim tsy dia mavita manao miaro tena zany izy rehefa tratrany akaiky verina 7 point indray zany a match point i outlist amin'ity a round 2 ty anova stratégie ve zany makasa satria mafy be ny pression nataony outliste teo iny a ny stratégie ny maka aloha zany mbola le stratégie zone inona ihany no ataony fa nefany a efa hitan'ny outliste zany le izy a ny terme fiantsoana zay moa zany efa vita download le match zany hoe efa hitahitany daholo zany ny zavatra tokony ataony amin'le match dia efa mampiatra an'izay zavatra ny anaran'izay izy tratrany prise le teo ny projection anarany teo ny riandrosa ia projection na throw mainga mipresina ny urienne efa tena kely dia kely mivia dernier round ty a dernier round ho an'ny mainga presina lasany 7 point de match point ho an'ny outlist le izy zany a dia efa final round ho an'ity a faran'ity a toy ihany moa zany gestion zone ho an'ny zay sa dia laniny atsasaky ny ainy dalsim ao anatin'ny tratrany prise tratra projection manao téléportation dalsim miezaka ny gérer les boules de feu alefa ny urienne fa manomboka hitany dalsim ihany koa le match zany amin'izao hoe isaka mandefa le boule de feu izy zany dia suspense be satria na ny atao canal olympiade amin'izao dia tantena mafy mety hoe izy amireto izy mirahalahy reto a satria dia tsy manaiky samy tsisy manaiky izy mirahalahy zao moa zany tena natao hoe compétition zay zany a dia lasany outliste zany izy avy ary efa tena iny ndray zany ny nouveau champion antsika isolo tena Madagasikara any afrikany dia iagoana outlist Orange. Anthony Raymond VS MES Ryan. MES Ryan. Anthony Raymond moa zany mbola agent libre amin'izao a dia ho an'izay lina aminy a ho antsika zay lina aminy a dia afaka manantona anazy tsara mihitsy raha misy ny Cool TV tsy haiko raha ho lina aminy aloha fa ho resahana tale général hoe afaka misponsoriser joueur ave tsika dia ho hitantsika eo manomboka ny match ia manomboka ny match aty amin'ny
équipe-ny MES Ryan aloha baolina ny Juventus zay entin'ny Ryan dia ilay fotsy sy mainty taka voalohany azony goal voalohany iny dia mbola miverinao ihany mbola tsy vaky ny ataky Ryan Dybala mahita ny Ronaldo vasaingy zay vao tena hoe rava le ataky dia mitady any Cristiano Ronaldo Anthony vaky percent défense inanao ataony Anthony sakidivitra fa tsara ny défense voaka corner izy zany ho an'ny Raymond Anthony dia miezaka foana izy napitra fa tsara ny défense ny Ryan mamerina kely any amin'ny Cristiano Ronaldo dia vaky ndray hatreto aloha mbola tsy dia tena nisy hoe attaque forme be hoe tonga dia coordonné hatreto fa miezaka mifampitsapatsapa izy amin'ny rahalahy saika anao passion en profondeur fa teony Dybala mahita Matuidi mitady ny Dybala afaka ve afaka i Dybala avy atsy amin'ny elatra kavanana izy miezaka miditra Dybala mbola izy mitondra baolina mandatsaka Douglas Costa nefa tsy maty izany fa nivoaka ilay baolina voaka corner moa zany ho an'ny Ryan mbola aotra aloha zany amin'izao fotoana izao ny oatra misy pause kely fa nanovana écran kely iny tsy manina fa 2 secondes ihany iny dia lasa ny corner ho an'ny mamitina manaona mahita ny lohan'izy tsy mahita ny amin'ny surface Quadrado verina ty Matuidi mitady an'izy izy namana démarqué ao mitady any Ronaldo 1-2 maivana shoot corner somary tatena be satria fa ny mbola aty amin'ny camp ny Anthony Raymond zany tsika efa minitra vitsivitsy zay corner ny Ryan Quadrado récupéré ny baolina Pjanic mahita Quadrado ameriny amin'ny Pjanic milalao kely dribble izy zay spécialité any Ryan mitendresaka dribble aty mantsy Quadrado ala volée saika tsara le baolina saika tsara le shoot Ronaldo teo nefa saingy dia poteau tandrema amin'ny contre-attaque fa dia tsara koa ny défense ny Ryan Cristiano Ronaldo passe en profondeur Douglas Costa shoot poteau nivoaka ary dégagement tonga dia dégagement be Anthony Raymond aty amin'ny faribola centre aty hors-jeu sa nisy fanoana tsy mety nisy afa-tsona kely teo izy ingiaby tsara virtuel ao anatin'ny PES 2020 ary tena sarotiny be mihitsy izy Ronaldo tonga dia nitivitry Cristiano Ronaldo fa direct nefa any amin'ny planeta Mars le baolina no nandeha ao anatin'ny dôly zany ao anatin'ny ambiance Douglas Costa zafady mahita ny Alexandro mitondra ny ilany akavia zafady Pjanic ty Matuidi aty amin'ny ampovoan'ny kianja Dybala mahita ny Ronaldo mitady Douglas Costa Ronaldo tsara voaka baolina tena voaka baolina fa saiki tany inona ny zavatra mahazo ny Ryan inona zavatra mahazo ny Anthony Raymond mbola paraingo zany fanontaniany zany petrapetraka aloha hatretany ataky ny Ryan fa petrapetraka ary nasueur mihitsy maha champion anazy hoe zanky ny tompony tiry zany re petra tsara zay indrindra dia ahoana faute offensive sa défensive atao sa défensive faute défensive mahazo coup franc ny Raymond Mariana fa nativitra nahafaty coup franc direct izy teo tifiriny direct premier poteau voaka ny baolina tsy maty na dia misy miora karaha ny ambadimbadika any aloha zany mbola tsisy hoe aloha zany tsika hatramin'izao Ronaldo mahita ny Quadrado mitady an'izy milalao kely Pjanic mitady any Ronaldo Douglas Costa any amin'ny 20 metatra saingy tsisy atsona verina ny baolina aty amin'ny camp ny Juventus ny Ryan Quadrado miezaka amin'ny Ronaldo tsisy hors-jeu izy hors-jeu fa tsara ny défense ny Anthony Raymond so ihany aty amin'ny aile aty mahita ny Bernardeschi Pjanic mahita ny Alexandro
Alexandro makaty amin'ny elatra kavia ty miditra tsy moramora ratsy ny pasy azony Matuidi dia Juventus ny Ryan ndray izay zao manomboka mamorona attaque zao tsy veriny baolina Matuidi mahita ny Pjanic Vernon Matuidi Pjanic passe en profondeur mahita ny Cristiano Ronaldo dia Vernon Ronaldo ihany mitady 1-2 maivamaivana Douglas Costa passe en profondeur kely mahita ny Alexandro any amin'ny elatra kavia amin'ny kiandy zany rehetrarehetra zany Quadrado mahita ny Ronaldo manao 1-2 kely amin'ny Dybala Vernon Ronaldo fa dia nisy touche de balle kely tsy nety dia ny défense nazo anazy ny Anthony Raymond dia amin'ny Douglas Costa latsaka nahita ny Bernard Deschia misy atsona sa tsisy misy atsona miazakazaka be ngiaby tsara nametraka an'izany atsona izany mandaka indray Ronaldo ingany tsy any amin'ny volana indray no mandeha atao direct tsisa atao indirect ahoana minao fa hotifiriny direct io lasa nitakan'ny Ronaldo tsy tafavoaka zany Ronaldo any Chesney taka be any Chesney indray sa ipasse taka be nataony mahita ny Ronaldo Pjanic Matuidi dia aty amin'ny elatra akavanana moa zany akavanana mahita ny Desiglio fa ratsy le pasy dia vaky ny Anthony Raymond ilay attaque touche ho an'ny Anthony mahita ny Pjanic mampiditra axe verina aty amin'ny défense aty mihitsy dégagement mahita ny Dybala mifainty manaraka ao ihany ny défense ny Ryan défense double défense charge carré moa zany dia ratsy ny latsaka dia azon'ny Chesney baolina mi-temps nova formation vesa hita aloha zany ny domination ny Ryan hatreto satria dia 61% ny possession de balle ho azy raha toa ka 39 ihany ny an'ny Anthony Raymond zany hoe misy domination Ryan hatramin'izao ary hitako teo spécialité ny tirazoky ty mihitsy eny zandro moa zany ny resaka dribble tsy azo atao ninizy raha vao dribble zay indrindra ohatra manana balopy miraikitra be zany izy ary tena mailaka be ny tanana tsy haiko savonina ny ampiasainy fa tena mahay mihitsy izy milalao an'le manety le bouton directionnel sy ny bouton isan-karazany eo amin'ny manety io manomboka moa zany ny deuxième mi-temps Cristiano Ronaldo vao tsembatsembana tao dia verina any amin'ny Anthony Raymond ndray moa zany ny baolina Bonucci Delicta mahita ny Alexandro mahita ny Douglas Costa ary amin'ny elatra kavia dia passe en profondeur passe lobe en profondeur fa vaky ny Ryan zany rehetrarehetra zany ho récupéré ve mbola récupéré ny Anthony Raymond voaka corner inandray zavatra mitranga Douglas Costa lobe an'izy iny tsy hita tsara le izy teo fa saika maty fotsiny nisy lobe nitranga tao fa saika maty le baolina taka be any Chesney mahita amin'ny Pjanic fa dia vaky le attaque contre-attaque Cristiano Ronaldo tsara dia tsara mivodolaharany Ryan neto dia attaque vitsy any aloha zany tonga any amin'ny mpianatsato-kazo aloha hatreto lasa somary ny presse be indray i Anthony satria fatany hoe tsy mora ny lalao dia mila manao pressina indray manova phase kely indray zany nisy coup franc tao dia mandaka any amin'ny Delight mahita ny Douglas Costa ahoana misy fifandonana tsisy ninina izy ny mpitsara dia mahita ny Dybala Juventus ny Ryan zany resaka rehetrarehetra zany Matuidi passe amin'ny Dybala verina Matuidi Cristiano Ronaldo ahoana no ataon'ny Ryan mampiditra axe mahita ny Pjanic Matuidi tafiditra ao anaty surface de réparation Dybala dégagement be mahita ny Douglas Costa raha ohatra ka tsara ny touche de balle ratsy zany touche zany dia rava le attaque dégagement mandaka be any amin'ny Pjanic mahita ny Alexandro amin'ity ilany akavian'ny kianja Douglas Costa manao centrage Ronaldo saingy tsy tafavoaka zany satria tsy anay koa Chesney zay miandro ny Tsatoby ao amin'ny camp-ny
ao ary mbola ty amin'ny Ryan Paul Matuidi saika hitady any Cristiano Ronaldo ahoana milalao be le gôl inona zavatra nitranga teo a marina fa ny intelligence artificielle moa zany no migérer an'iny gôl iny a tsy haiko inona zavatra fôtrany afaka entina izy ny Élysée afaka entina de mety nanao combinaison ana touche tsy nety kely a itsonga tandremo favidina lafo reny zandry kely raha ohatra ka raha te andreseny lera namany izy tsy maintsy manala an'ireny erreur madinidinika reny fa mampibozy reny manapaka lalandrany sahala amin'ireny toy ny lalao a Siglio isaky ny hitandramosse a Matuidi passe an Cristiano Ronaldo miverina ty amin'ny canne de raty zany tolotra zany a contre attaque ny Anthony mamaky Cristiano Ronaldo Quadrado Dybala ho tafiditra za rava ny attaque dégagement ty amin'ny aloha ty ho an'ny Ryan mitraky sa mahita ny Ramsey mahita ny Matuidi Paulo Dybala Ramsey Bernardeschi Cristiano Ronaldo fotona kely izy dia veriny baolina Cristiano Ronaldo reny le pitsopitson-javatra kely izay mety hovidina lafo Élysée vidina lafo mihitsy reny izay indrindra miditra amin'ny minitra fahafitopolo ilalovantsika Bernardeschi vaky ny misy olana kely ny amin'ny lafo feo ny micro anakizay miverina indray Bernardeschi aty amin'ny Ryan zany baolina rehetrarehetra zany Ryan no manao ny attaque mahita ny Alexandro mandeha moramora kely mahita ny Canne passe à Bernardeschi passe moramora Cristiano Ronaldo nice tena tsara le attaque zany natao hoe attaque matsiro raha sakafo dia lay mavoan'ny goty tsaramaso voatabia zany tsaramaso voatabia somary asiana saosisy kely amin'ny tena le matsiro zany règlement international zany mitovy amin'ny Champions League ihany rehefa hoe phase finale zany le izy de misy match aller retour fa vao finale de match anankiray ihany mazava zany zay andresa rehetra match anankiray ny amin'ny aty finale aty satria nisy déstabilisation kely tetsy amin'ny scène raha nahainao zay hoe misy match retour izay zany hoe match tokana zany dia tapitra ny lalao zay le izy teo mafisy Jonathan ve zay zay mihitsy le izy eny arany atoizatsika arano zany lalao iverina amin'ny commentaire tsika miaraka amin'ny Erika vao amin'ny DBFZ fa mazava aloha zany zay dia verina kely manao le formation aloha zany izy mirahalahy afaka tonga de mandeha avy hatrany ny lalao rehefa vita ny formation patsifitra moa zany fa Mamtina Ryan no avy aty amin'ny gauche ary Anthony Raymond avy aty amin'ny droite amin'ny sary avy mikesiny iny baolina daka be makany amin'ny centre Dybala indray no milalao ny baolina amin'izao milalao kely Siglio anao ny teknika any manoka ny Ryan de le bloc de somme satria efa 20 minitra zao mila misy dia itsonga moa zany dia tsy hanao afa-tsy ny anentsika raha izao phase de jeu zao ny hita de miezaka miataky tampoka ihany Ryan fa saingy voaka moa iny aty amin'ny Anthony baolina mahita ny Cristiano Ronaldo fa saingy vaky Bernardeschi any Ryan zany resaka zany de mbola vaky ndray verina Alexandro mahita ny Douglas Costa de tsisy mandeha amin'izay laoniny ny pasy verina pasipasy madinidinika Ryan mino angamba fa vita ny lalao Dybala apiditra surface isa Ramsey de efa milalao sisa i Ryan de efa milalao i sisa Chesney tapitra lalao ary ny lalao
azony Ryan ary Orange. Outlist no nivoaka mpandresy outlist zany no isolotena Madagasikara any a Tunisia amin'ny volana Desambra ho avy zao ny amin'ny sokajy Street Fighter ary Mamtina Ryan kosa zay efa tena champion en titre efa tena telo taona fanesy zay no isolotena Madagasikara amin'ny sokajy PES ary nirarina de hoe tonga lavitra izy mirahalahy ireo amin'ny finale panafricaine satria fantatra fa tsy mora ny ady miandry Andrisala any. Zay ihany koa no elary top classe tompoko vavy ino no entina maranana ny fandarana ho an'ny anio zany hoe fandarana manokana moa izy iny zany mbola natokana ho an'ny Orange e-sport experience satria zava-dehibe amintsika loatra izany hoe fifananana international sahala amin'ireny izany iraisam-pirenena tsika ambara ao anatin'le hoe international dia zay no natonga atsika zany tsy maintsy mbola niresaka nino ho an'ny anio ary nafinaritra kosa aloha le combat teo iny na zany na zany ary naraka ny atsika teo iny mame fotoana nareo indray ny tenao ka amin'ny herin'ny toza indray de miaraka amin'ny pariky musique indray tsika satria maro ny zavatra azo taterina aminareo eto mandritra ny 30 minitra ko dia mametraka ny veloma madrapita fa mandrapresaka amin'ny herin'ny any toza indray tsajonitsika mo zany misaotra ny Orange Madagascar amin'ny fanoanana fandarana veloma tompoko. Toujours plus de fun pendant les vacances avec les promos Orange. Orange vous a présenté